Androany aho zany dia hamaly ny video-n'i Zatia. Raha ohatra zay sy Zatia reo no resaka dia marina fa tsy hidina amin'ny niveau-ny aho ary marina fa tsy hiady amin'ny sarimbavy. Fa raha ohatra faly ny gasy rehetrretra, misy mille partage le video, misy 300 mille vues, misy 13 mille réactions dia hamaly amin'ny niveau-n'ny gasy aho zany. Zay ny niveau-n'ny gasy. Raha misy misy olona maniratsira anao amin'ny endrikao, maniratsira anao amin'ny retraretra, manevateva anao, Amin'ny maha olon-dehibe anao an, dia izay no mahafinaritra ny gasy an, dia hidina amin'ny niveau-n'ny gasy aho zany, hidina amin'ny niveau-n'ny gasy androany. Iza moa Zatia, ianao milaza inona moa zany manevateva ahy amin'ny endriko, ny oroko zany, na ny kiboko zany, na retraretra. Ianao ve zany dia fier ianao zany fa hoe manja be nefa na ny vodinao namboarina na ny nononao namboarina, ny nifinao ara tsy afaka miteny koa ianao amin'ilay nifinao ohatran'ny morse, ohatran'ilay biby morse le mandady ery amin'ny ery amin'ny banquise ery an, satria namboarina daholo ny rehetra ireny dia ianao zany fier manevateva olona nefa ianao ary olona complexé, ianao raha tsy mi-assumer akory ny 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 tenanao. Za tsisy zavatra novoako zao. Ze produit nao any anamboarana ankibo zany hosory am vodinao zany satria ny vodinao betsaka mamely ein. Fa za tsy mila produit nao tsy mila manao nininona amzao endriko zao fa za fier ary za manana personnalité ko amzao amzao endriko zao. Le koto be vongory ito. Ny teny tsy ampiheritreretana, ialahy no bado. La antitra be ohatry ny lalany atody io. Le sarimbavy malemy lohalika miafina anaty pataloha ty. Orony lahy efa be vatakorona io de mbola tsy ahaizany lahy miaina. An! Io fusil à pompe lahy io de tsy ahaizany lahy miaina. Aiza le ma de debat ataoko anlah zavatra tsotra ty. Manala kibo manala kibo mbongory io. Ote ty me produit a. Eh, fa ny olona plastique ohatranao, ny olona robocop ohatranao, olona cyborg ohatranao, olona nitefitefena namboarina. Izay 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 no no hitan'ny gasy fa fa milay, fa tsy le olona normal ino moa zany naturel ohatranah. Dia zao, inona moa zany amiko a, raha ohatra ka hifanintsana, resaka fahaizana no tokony hifanitsahana, resaka raisonnement tokony hifanitsahana, resaka connaissance générale ny ny hifanitsahana, ny intelligence ny hifanitsahana, fa tsy resaka endrika. Ny endrika anao ara plastique, tsy zavatra tsy plastique amin'ny endrikao, tsy zavatra tsy tsy natao ho sary sikotra. Dia dia izany no nianaranao nanaovana vava be. Fa zao, hazavaiko aminao, normal raha lehibe ny kiboko. Satria asa mba fantatrao ny fandehan'ny métabolisme humain hoe rehefa mandeha ny taona dia dia mitombo. Ny vehivavy fotsiny izao an, mitombo 7,5 kilos entre 20 ans jusqu'à 65 ans. Asa raha mba fantatrao zany. Asa raha mba inona niveau nao. Raha jereko amin'ireny français nao diso diso tsisy tsisy raisina ireny lazainao fa libido indray ny bido. Miseho azo intello intello. Jereo tsara avereno jerena ny vidéo Allah lesbienne. Toloranao John stylo tonga dia manoratry takak. Ahodinao zao lesy Ben a. You forget to turn. Za za mbola fony mbola tsy ampy taona rehefa firy nangata-bady. Zaza tia rocher zao letsy fanintelony ny vadiko zao a. Fanintelony. J'étais jamais célibataire et jamais je le serai. Be matevina anao io mantsina Koto a. Fotana. Miaiky za. Hafa ihany zavatra vitan'i Jesosy ohatran'i Koto zao fa ireo zavatra apetapetako ireo hiborotsaka ireo atsy ho atsy ary vodinao ary efa miroraka amizao ary mety zay angamba nahatonga le hoe zaty ahy satria vodinao ohatran'ny zaty ohatran'ny zaty iny mivoraka ohatran'ny zaty iny ah, ka tsy za mihitsy ino moa ny hialina anao amizay fiainanao tsy za mihitsy ny hialina anao amin'ny fiainanao ah. Ho anareo izay manana kibo tailana rehetrarehetra ohatry ny Koto Dia ity ny solution, gommage miaraka amin'ny savony poireau 70 mille ariary. Ho an'ny lahy mantsy feno nify, elah mba rehefa any andafy any lah mba manaova détartrage, manaova détartrage, zahay aty à Madagascar ary lasa manana nify mantsopika noho elah any andafy any zao. Io ny atao hoe nify. Azon'lah. Izay izay no no arahanareo amin'i Zakia. Sagnagna nareo. Tsy tianareo ny lazaina vendrana fa vendrana nareo raha ohatra olatra ohatran'ireny modèle alainareo. Ireny no tefatefanareo isan'andro.